Fanatsika tamin'ny lohateny vaovao teo dia nandaha ireo fanambarana nataon'ny osina famombany nanomezana azy ireo volabe ny procureur de la République androany nandritra ny fionany tamin'ny mpanao gazety. Fanazavana misimisy kokoa momba ny fomba nitsoany ity gadra ity ihany koa ny tenany androany ankoatra ireo fepetra efa noraisina sy efa ataony fitsarana malagasy anoizana ny fanadiadiana. Isany mbola fantaniana mipetraka hatreto ny fomba natafavoahany ity gadra ity ny sisitanyny Madagasikara ka nahatongavany any Frantsa araha ny fanazavany teo anivon'ny polisy pirenena. Etsekelan'izay nanao fanambarana ihany koa ny maso ivon'ny Frantsa momba ity araraha ity azora kotindrina sy andrararomanana no nanao ny fanadiadiana. Efa ao anatin'ny fanadihadiana tanteraka ny fitsarana malagasy toy izany ihany koa ny fitsarana frantsay ka izy ireo ny tompony andraikitra afaka milazany toy ny ity raharaha ity araka ny fanazavana ny antin'ny maso ivon'ny Frantsa miasa simonina eto Madagasikara androany. Alors, sur ce sujet, la France a respecté depuis le début la souveraineté de Madagascar et l'indépendance de sa justice. Aujourd'hui, cette affaire est entre les mains à la fois de la justice malgache et de la justice française. Et je pense n'avoir rien à ajouter sur ce sujet. Isan'ireo voatonotonona ho isany nanao tsindrika nahatonga ny teo anivon'ny fitsarana namindrany osina arfa, anefa ity maso ivo ity raha ny fanazavan'ny procureur de la République androany. Hatreto mbola misteri ihany koa ny fomba nivoany any Madagasikara ka nahatongavany any Frantsa araka nitatitra nataony teo anivon'ny polisy pirenena malagasy. Ny zava-marina aloha dia misy vola tokoa tany aminy tamin'ny fotoana izay nanaovana famotorana azy ny savana ny tranony voalazamba tamin'ny procureur teo moa ny montant an'ilay vola. Fa ny fomba izay nafahany aloha ny nandeha niala teto a ino zany dia samy misteri amintsika taizany nahitany vola fa ny vola indray aloha dia mbola zahay dia manamarina fa mbola voatazona eo anivon'ny sampandrarahan'ny polisy dia vola izay tratra tany amin'ny soro sy ninaky fa dia tiako ny manamarina aminareo fa tamin'ny fotoana dia nanaovana famotorana ny andriamatoa sy ninaky fa teo anivon'ny brigade criminel dia nanamarina zahay satria izay moa manana fifanarahana fiaraha-miasa avy amin'ny alalan'ny Interpol nanamarina zahay tamin'ny polisy frantsay a hoe manahoana ny antecedent judiciaire an'io monsieur osinaly faly mivaly avy any ilay izy a dia voamarina tokoa fa efa fiche a anyny polisy frantsay a andriamatoa osinaly fa nanomboka tamin'ny 2001 izy zany a dia efa intelo ngatra. Etsakilan'izay nitondra fanazavana maromaro momba ny antony nahatonga ny famindrana ity gadra ity sy ny antony mety nahatafatsoaka azy ihany koa ny procureur de la République androany ary nanamafy fa somarina avokoa ny zavatra ambarany osinina ary fa any amin'ireo fampalalam-ba vaovahiny maro toy ny resaka vola nomena ny ministra sy nomena ity procureura ity. Nanamafy kosa nefa ny tenany fa efa misokatra ny fanadihadiana rehetra amin'izao fotoana izao. Tsy marina zany zao ny teneniko aminareo milasa izy nandray volabe zay volabe zany volabe taizany nazaonny vola izy ra ny teto Madagasikara izy ny laza fa tsy nanam-bola fa bloke tao amin'ny polisy ny volany atramin'izao e rovalisy be ny volany ao e tsy marina zany rovalisy be ny volany ao tsy nanam-bola izy teto tsy nanam-bola izy ary nany tao amin'ny fonjany tsy afara dia niteny mihitsy fa misy fotoana manao ohatrany hoe tsipaipaiky ividianana tsaiko paty angambo zany satria izy tsy tia magazo fetra zany zany tsy miteny hoe tao aministra fa teo amin'la tenyla médecin chef tareo médecin chefnao ao amin'ny fontsy no tonga ao aminao ny taraina ny tsy mihinakanina ny inona moa nyteneniko teo ny tentative de suicide ny fimenomenonany zareo masovo pirenena tompon'la olona zany ale ny mety nandrisika n'la médecin chef na tonga tamin'izao rarasy. Namoaka fanambarana ihany koa ny teo anivon'ny sindikan'ny mpitsara tamin'ny talata lasa teo momba ity raharaha osinina ary fa ity ary nangataka ny teo anivon'ny bianko anokatra fanadihadiana. Ireo fanolorana vola ho an'ny ministra sy ny procureur de la Republika ireo no isan'ny tena angatahin'izy ireo fanadihadiana lalina ao anatin'izany. Ny resaka tahaka izao izay ambaran'izy ireo manimba ny endriky ny fitsarana na mitombona na tsy. Nivoaka tamin'ny fahangina ny teo anivon'ny fampanoavana tamin'ny alalan'ny procureur de la République androany momba ny raharaha osinina ary fa.
Ni tunja fana zavana momba ni lala na nizora ni tira raiti ni tena ni anjoani Anyalika tamini te wanivu ni polisi pijanina izaina noni fanayadina Si ni tunja ni lala te wanivu ni fitarana Tepika maru ankiunu vavau hawanati ni fitantara nizreu Tu niwe na chachana vula be ruvalista wanchani usinarfa Nandicha ni fisavana tonati nizani ankiu ni antun na mijanazi Teni antanmur hajawara ni fana zavana ni procureur de la republi assigné directeur de police judiciaire. Amanulla, mandrawana ufati, mandrawana akankirni, dia nisy mifamotoana izay natao teo anivon'ny brigade criminelle. Ny roapolo jona, fito amby folo sy roa arivo a, ny tonga zay a, ary ny raika amby roapolo jona dia efa natao a, efa nahadiadiana rehetra. Ny tomboka moa zany a, tamin'ny fisamborana an'Andriamatoa Osina Alfa, ny fisavana ny tranony a, dia ny famotorana natao a tamin'ny vavolombelona sy ny mpitory ary izy rehefa avy teo. Ny zava-nisy a dia rehefa natao ny fisavana ny tranony a dia hita tokoa fa olona tsy dia mazava le osinina fa satria maro a reo fitaovam-piadiana hita tao an-tranony, reo fitafiana miaramila hita tao an-tranony ary valizy roa zay nisy vola zay mampiahiany fiaviana. Rehefa natao moa ny famotorana dia hita ihany koa fa ny santoka andraikitra Andriamatoa Osina Alfa ary io a no entiny a andrahonana olona zay mifanerasera aminy a amin'ny fandrarahana zay ataony, satria lazana amintsika eto fa na de ray ary no nametraka an'le fitohiana, rehefa nipetraka le fitohiana de maro no nilaza fa anisan'ny voa sy miarany ny zavatra fataony Andriamatoa avy fahosiana zany. Rehefa natao moa vita ny famotorana zany a, natolotra ny fampanoavana, ny antotra taratasy, ny ara taminy a sy ny vadiny, ny telo amby roapolo jona fito amby folo sy roa arivo a dia tafiditra ponja Vonjimaika tany Tsiafa Andriamatoa avy fahosiana. Zay zany a amin'ny ankapobeny a le raharaha zay isy ny famotorana teo anivon'ny direction police judiciaire ao amin'ny polisy pirenena. De ny zavatra hitanay tao tamin'ny voalohany a dossier anakiroa le izy, de nisy ny usurpation de titre tamin'le ray a, de détention d'arme sans autorisation. Dossier voalohany zay a, de nisy ny ray supplétif ny 20 septembre 2017 a, de nahitanay tokoa ny tentative d'extorsion de fonds. Tamin'ny 26 septembre 2017 a de nrenvoyenay a devant tribunal correctionnel lalay dossier a anankiray voalohany, de nisy a nandefasanay azy tao de usurpation de titre, tentative d'extorsion de fonds, de détention d'armes sans autorisation. Tamin'ny 7 novembre 2017 a nandeha ny tribunal correctionnel, de tamin'izany misy confusion de peine de voalaza fa coupable izy, de coupable na usurpation de titre sy tentative d'extorsion de fonds. Zay zany le dossier voalohany. Deuxième dossier de io 23 août 2017 io MD fandroany ihany koa izy tamin'io a, association de malfaiteurs indray ny voalaza. Tamin'io a de tsara homarina fa nisy olona anankiroa nandoatra ny roara niaraka taminy saingy mbola misy a mila procédure hafa zany, procédure hafa ny amin'ireo anakiroa a, de nanao an'izay procédure zay zay ary mbola miandry ny valony zay a hatramin'izao fotoana izao. Zay zany a ilay deuxième dossier. Ny mikasika an'le vola moa efa nilazainy teo ihany a, angamba deux valises le izy, deux valises le izy, valisy anankiray a 180 millions d'ariary
vola tamin'ny valizy iray an ary ny vola tamin'ny anankiray kosa dia 32,146,000 ariary dia ny devizy tao anatiny an 25,335 euro zay zany zay mikasika ny dossier raha ijery ndraytsika aleo jerentsika ny transferny naninona izy ny transfer teny tsy afatoko izy ny nampiderinay tamin'ny voalohany nafindra dete tamin'ny mora izy an tamin'ny 28 novembre 2017 drapy ny nanosiny an'io tsy maninona fa naninona izy ny nampatonga an'io voalohany aloha an dia nisy an tentative de suicide nataony teny tsy afa dia manao tsy mihinankanina foana izy compte rendu izay nataony médecin chefny tsy afa io an nanomboka amin'ny 1er août 2017 dia pour raison humanitaire zany satria araka ny fantatritsika koa dia hoe niena be niena 19 kilo zay moa zany ny voalaza 19 kilo ny lanjany amin'ny misy tsy mihinankanina sy tentative io ary ny zavatra hita koa an dia tonga foana ireo maso vahiny an izay nomenomenina foana tamin'ny taon'ny mpiandro fonja tao na teny tsafa izy na tatỳ an-tanimora nomenomenina hoe tsy manaja zon'olombelona ny voafonja malagasy dia izay zany ny anisan'ny antony na tonga ny zareo an nanao ny transfert io na izany anatyy zany nefa dia tsara ho fantatrantsika dia izao ara-dalàna ny mifondrany avieny na keny an-tanimora satria nahatsapa an'izay zavatra ohatra ny hoe contrainte zay ny ry zareo tao tsy afasy teny an-tanimora dia lasa tonga tamin'io an transfert io manaiky koa ny amin'ny hitanareo ley hoe io moa zany ny tena zava-dehibe izy le mitsoaka ny 14 décembre 2017 an dia nivoaka ny fonja voalohany izy mety natao amin'ny hôpitaly Ravoahangy Andrenavanina minisitra no nanao an'io noho ny tatitra nataony médecin chef médecin chef moa dia lefa voalaza tetsy ambony ihany dia tao arinan'io izy an mbola nisy any ny fivoahan'ny fandrony satria dia nisy hoe rendezvous ny 22 décembre 2017 dia mbola nivoaka ihany izy an tao amin'ny agira ihany ny 28 dia rendezvous indray 28 décembre 2017 an nivoaka ihany izy tao amin'ny agira dia avy eo an noentin'ry zareo tao be fitantarana dia avy eo noentiny teny polyklinika ireo zavatraireo an ireo fandehanan'ireo an dia tsy nisy mihitsy autorisation aveza sy aveza fa tena hevitra le pénitentiaire nitondra azy rehefa tena nanontaniana moa izy satria tetoamiko le dossier ny tonga dia nilaza izy fa hoe izy ny tena izany fa tsy za an laza izy hoe baikonmedecin chef zay